Bonjour, salut tout le monde. Ny association Tous Unis pour la Réunion dia anomagna événement amin'ny le 29, le 30 avril ka hatramin'ny 1er mai, de ao amin'ny parc du Colosse et André, La Réunion. Ny fidirana am'izany dia 3 euros monja. En plus n'zay koa, mety anontany antsika hoe ino mo antony nagnanaovan'olo reto événement zany, hoe nagnanaovany Tous Unis pour la Réunion an'zany zavatra zany. Izy io zany mba hoe fihetsiketsegna mba agnampiagna ny vahoaka sahiragna tamin'igny loza zay nandalo tatia Madagasikara tamin'ny resaka cyclone igny teo. De ny vola jiaby azo amin'io dia alefa aty Madagasikara mba agnampiagna ny vahoaka traboina, agnampiagna ny vahoaka sahiragna zay simba ravan'ny fanagnana tamin'igny cyclone zay nandalo igny. De tsy vitan'izay koa, maro ny raha hitatsika ao amin'io fotoagna io zay nomaniny Tous Unis pour la Réunion, ahitagna somany tsy haiko madiniky, soman'olobe, manège sy ny tariny. Ary tsy vitan'izany, mbola akao koa mpanakanto isan-karazany zay mampihetsiketsika, mampanomagna atsika agny, mampafana atsika agny. En plus n'izay, mbola misy koa ny tsakitsaky isan-karazany amin'ny vidiny mirary de mirary. Ny fidirana am'izany dia 3 euros monja zay nambarako teo, ao amin'ny parc Colosse et André, La Réunion ao. De iangaviagna antsika jiaby, Malagasy jiaby zay mipetraka La Réunion, mba ho avy, satria ao matoa le raha nomanigny mba hoe mba ifagnampiantsika zay noho ny atsika zany, mba hoe magnano weekend amy le 29, le 30, le 1er mai avril, le 29, le 30, le 1er avril jusqu'à le 1er mai. Ny fidirana amin'izy zany dia commence 9h30 ka hatramin'ny 22h30, mbola misokatra fogna le parc ao. Ka iangaviagna drako anareo jiaby, Malagasy jiaby mipetraka La Réunion, tsy Malagasy fogna fa intikintany namagna, antsovitsovy ny olo fantatra, partageo vidéo tsika mba ho hitan'olo sasany i zany, mba ahafahantsika magnampy, mba ahafahantsika mifampizarany kely ampelatagnatsika mba amin'io nosy La Réunion, mba hoe le vola hazo agnampiagnatsika, agnampiagna zay vahoaka madiniky zay, le olo traboina ta Madagasikara, mba karaha zany. Ka nohony zany, mba mahaiza mandray anjara, andao tsika hifagnampy, andao tsika hifampartage, ary andao atsika mba andray anjara ao à La Réunion zay homaniny Tous Unis pour la Réunion io zavatra io. Ka nohony zany, misaotra antsika jiaby nagnaraka ty vidéo ty jusque amy farany. Fa aza adigna, mbola tonomboka ndraiky tsara be le daty so misy adignan'olo sasany: 29, 30 avril ka hatramin'ny 30 avril io zavatra io, ary ka hatramin'ny 1er mai. Ny daty fisokafany dia 9h30 ka hatramin'ny 22h30, ary ny toerana misy anazy ao amin'ny parc Colosse André, La Réunion. Ary tsy vitan'izay koa, ny fidirana amin'izany de 3 euros monja. De ahitagna mpanakanto ao, ahitagna sakafo isan-karazany ao, ahitagna somandraza madiniky ao. Aza adigno aby ny rendez-vous tsika e. Ndao tsika hifagnampy, ndao tsika andray anjara. Partageo ity vidéo nankaty. Merci.